Faly miarabantsika tsirairay avin-draitra tsy tia laribimaraina fa 10 ny volana jiona ity misaotra an'Andriamanitra isika mbola nomena izao maraimbe izao indray ary mirary soa ho an'ny isa-tokantrano tsirairay avy manaraka ny fandarana eto ihany koa. Alohan'ny dirantsika ny amin'ny mofinainan'io dia vavakisika. Ilay Tompoandriamanitra mbola vepisaoranao izay ny amin'ny fitahiana sy fitantananao anay. Misaotra anao fa mbola nomena izao marain'izao indray izay fa ny mandray fahasoavanao. Mila ny elokay mamonjafo aminay ary meteza ianao hiteny manoloana anay ary amany olana rehetra koa misy eo anivon'ny tokantrano tsirairay avy. Tonona sy angatany aminaran'i Jesosy. Amen. Teny mofinainantsika androany dia maneho mikatsaka ny fahendren'ny lanitra eo amin'ny fitantanam-bola. Alaina amin'ny Mateo 10:21-20 manao hoe: hoy ny tompony taminy, tsara izany ny mpanompo tsara sady mahatoky. Nahatoky tamin'ny kely ianao dia ho tendreko ho mpanapaka ny be, midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Amen. Mitana andraikitra manan-danja ny anadahy, nefa raha maneho fahatokiana amin'ireo fianakavian'ny vadiny dia mampiasa hery miasa mangina tonga azo mpitantana feno fahendrena ny fananany tompo. Tsy handray anjara amin'ny tetikasa tsy ara-dalàna mba azahoam-bola izy, fa hiasa ka tsy hikendry afa-tsy ny azahoan'Andriamanitra voninahitra. Tsy ataony ireo hafetsena madinidinika sy ireo fomba fanao tsy mahatoky sy feno fitiavan-tena, ary tsy hanao ninonina mety hanimba ny fikolokoloana ny tena fitadiavam-bavaka marina izy. Ho tsapany fa misy ifandraisana amin'Andriamanitra ny fifampirarahana ara-baritra rehetra ataony. Taken'ny Baiboly ny hanaovan'ny olona ny fifanankalozam-barony sy ny rarahany rehetra amin'ny fahatsapana ny andraikiny ara-pivavahana, takan'izay ataony rehefa mitondra ny fangatahany hery sy fahasoavana amin'ny ray izay any an-danitra. Tsy misy nomen'Andriamanitra fahalalahana hanao an'izay tiany amin'ny fananany sy hanaraka ny fihetseham-pony na koa izay takiany namana. Tsy azo ny vola tahan-taniny ka tsy tokony ho lanilaniany foana, satria misy asa tokony atao tokoa ao amin'ny tany mboaloboky ny tompo ary mitaky fampiasam-bola izany asa izany. Izao ny fotoana hanankinana asa amintsika mpahatokiana ary tsy mbola tonga ny andro ny fampamoahana. Nanankina rena mba hampiasan'ireo mpitata-pananana ampahendrena ny tompo, satria isika rehetra dia mpiasa nomena andraikitra hiantsoroana. Nomena arakaraka ny fahaiza-manaonana antsika amin'ny fampiasana azy ny fanomezana samihafa, nefa tsy tokony hampiasaintsika ho fanomezana fahafapo ny fanerena izay feno fitiavan-tena sy hanaraka ny fitakian'ny fironan'ny fontsika ny fananan'Andriamanitra. Imbetsaka ny rahalahy no tsy nahomby teo amin'ny fitantanana ny fananan'Andriamanitra ary tsy nodiny mandraka riva raha toa nampiasaina araka ny sitrapon'ny tompony sy ho fampandrosoana ny asan'ny fahamarinana ilay volana kinina taminy. Tsy maintsy hampamoahana ny amin'izay fomba fampiasana an'ireo fananana sy ny akinina taminy izy. Tsy azo natao ny mandeha araka ny sitrapony ao anatin'izany toe-javatra izany, ary tsy maintsy mangataka fahendrena avy amin'Andriamanitra tokoa izy. Alao sarain-tsaina avokoa izany dia engany isika isain-tsaina na ary ametra-panontaniana manao hoe: move nampiasaiko amin'ny tokony ho izy ireo fananana izay nasain'ny tompo ho tantaniko. Amen. Ry Tompoandriamanitra eo mbola misaotra anao izay eny amin'izany teninao izany, ampianaro izay hatsapa ny sarobidin'ireo zavatra izay fanakininao teo am-pialan-tananay, ary hifinanay aminao ihany koa ny tsy fahaizanay mitantana, fa ankehitriny kosa dia toroy amin'ny lalana tsara izay, ary ampianaro mba hampiasa izy ireny amin'ny tokony ho izy. Miteza ianao mindra fo aminay tsirairay avy aminaran'i Jesosy. Amen.
sepiaro